Misaotra an'Andriamanitra indrindra izany isika noho ny famindram-pony afaka manatanteraka izao fiarahana mivavaka izao. Dia mbola miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'ny Tompo, ampitomboina amintsika anie ny fahasoavan'ny Tompo. Dia ny ampanjintsika izany amin'ity fampivavahana ity dia hoe tsy misy tahaka an'i Jeso. Tsy misy tahaka an'i Jeso ary Asafa mpanao salamo, eo amin'ny salamo fahatelo amby 70 izany no nanao an'izany fanekem-pinoana na nanao ohatran'ny hoe ika, nanao ohatran'ny hoe nanao défi izany izy, niteny hoe Iza no ahy any an-danitra ary tsy misy ety ambonin'ny tany iriko tahaka anao. Ery amin'ny andininy fahavalo amby 20 moa izy dia niteny hoe, Fa raha izaho dia ny eo akaikin'Andriamanitra no mahatsara ahy. Ianao Jehovah Tompo no nataoko ho aroko mba hilaza ny asanao rehetra aho. Fanambarana finoana, fanambarana fahatokiana, fanambarana ny fahambonian'Andriamanitra, ny fahatsaran'Andriamanitra izany. Izao nambaran'i Asafa izao hoe, mino aho fa tsy misy Na ety ambony tany na any an-danitra iriko tahaka anao. Tsy misy tsara noho ianao Andriamanitra. Dia niteny izy hoe, ny eo akaikin'Andriamanitra no mahatsara ahy. Fa talohan'io fanekem-pinoana io izany izy dia niatrika ady ara-panahy. Tantarainy eto amin'ity Salamo 73 ity izany. Teo amin'ny fiandohan'ny Salamo izany dia tsy ity andininy fahadimy amby 20 ity ny finoany. Aty amin'ny fifaran'ny Salamo izany dia tafakatra ambony be izany ny herin'ny finoany. Fa any amin'ny fiandohan'ny Salamo 73 dia tena atao hoe latsaka tena kivy a, tena niraviravy tanana ary izy ara niteny hoe tena saiky niverin-dalana a, saiky niala tamin'Andriamanitra. Hoy manko i Asafa eo amin'ny andininy voalohany sy ny faharoa hoe Andriamanitra mahasoa tokoa ny Israely.